Anisan'ny fitafiana ankafizin'ny Malagasy tokoa ny lamba landy. Fahiny dia ny mpanjaka ihany nanao azy, saingy taty aoriana dia saika nanao azy itony avokoa ny rehetra. Ankehitriny kosa dia isaloran'ireo vehivavy mianjaika ny lamba landy. Ny mpikabary malagasy koa dia tsy manadino azy rehefa hikabary iny. Mba fantatsika ve anefa ireo lalana andalovana vao tonga lamba toy ireny ny landy? Ny landy dia misy karazany roa. Ny voalohany dia ny landy na antsoina koa hoe soie sauvage. Amin'ny maha landy azy izay moa dia tsy mila ompiana izy fa velona any anaty alan'Antapia ary eto Madagasikara ihany no ahitana azy ity. Ny faharoa kosa dia ny landy kely na antsoina hoe soie naturelle. Ny fiompiana azy indray dia ao an-trano ihany, izany hoe mila manomana talatalana atao tranony. Ny nipoiran'izy ity moa dia tany Chine, avy eo dia tany Israely ary tonga teto Madagasikara koa avy eo. Ny cocon mavo moa dia tsy misy afa-tsy eto Madagasikara ihany araka ny nambaran'Andriamatoa Aimé Rakotondrasoa avy ao amin'ny Koperativa Landy Mampianina, Andranovelona Ilafy. Ny cocon fotsy kosa dia avy any Japon. Nilaza koa izy fa isika Malagasy no manana ny landy tsara indrindra eran-tany. Ny fiompiana landy moa dia azo atao eran'i Madagasikara saingy raha te hiompy azy dia mila mamboly voaroy hazo ary rehefa afaka herintaona dia azo atomboka amin'izay ny fiompiana. Andriamatoa Aimé Rakotondrasoa avy ao amin'ny Koperativa Landy Mampianina ihany no hitondra amintsika ny fanazavana momba an'izay fiompiana landy izay. Voalohany aloha tsy afaka miompy landy raha tsy manana voaroy hazo dia tsy maintsy namboly voaroy hazo ary izay koa mivarotra zanaka voaroy hazo, mamboly voaroy hazo. Rehefa mamboly voaroy hazo dia avy eo amin'izay afaka miompy landy. Dia izay ihany no mamorona ny atodin-dandinay izay atao hoe grainage dia ao izy dia avy eo iny izany no ompiana. Rehefa fohy iny dia lasa fanday kely, kely ohatran'ny loham-panjaitra fa avy eo mitombo mitombo dia ao anatin'ny taona dimy, tsy ataoko hoe dimy taona fa taona dimy satria 3 andro ny taona iray, amin'ny taona voalohany dia matory izy, dia mifoha indray izy afaka ny iray andro na ny 2 andro, dia taona faharoa, taona hatrany amin'ny taona fahadimy izany, taona fahadimy izy dia miakatra dia manao cocon na hoe akoran-dandy, dia iny cocon iny indray avy eo no andrahoina dia mivoaka fil, dia. Ho an'ny olona tia mihinana moa dia zana-dandy ny ao anatiny na hoe ilay zana-dandy hohanina andrahoina ho an'ny olona. Fa raha ohatra izy ka angalana atody dia avela mihitsy izy ho lasa lolo dia mivoaka lolo dia iny no ampivadiana manome atody. Izay izany ny fiompiana. Raha hamadika azy ho lamba indray ianao dia mbola mandalo dingana maro toy ny fampangotrahana ny trano samoina na cocon, ny fanaovana embobinage na fanatsodinina sy ny fandokoana ny kofehy ary ny fanenomana azy. Ity fitaovana ity izao no antsoina hoe fanenomana. Izy ity dia fanenomana nentim-paharazana. Tsara marihana fa ny landy moa dia anisan'ny biby madio indrindra ka mila mitandrina tsara amin'ny fahadiovany satria na dia fofona ratsy toy ny sigara, paraky, ranomanitra, eny fa na dia fofom-paty aza dia tsy tiany ka miteraka ny fahafatesana. Ny fiompiana landy dia sady manatsara ny tontolo iainana noho izy mivady amin'ny fambolena voaroy hazo. Ary rehefa vita ho lamba kosa izy dia mahavita zavatra maro toy izao. Anisan'ny vokatra mahasarika mpizahatany ihany koa izy ity. Noho izany dia azonao atao tsara ny mitady lalam-barotra any ivelany amin'ny alalan'io.